Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. 73 fahidimy kilao. Tantara nosoratan'i Voambola Varongy. Novelomin'i Sinezy Faly. Fety Raobelina niaraka tamin'i. Miravo Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. 73 fahidimy kilao. Tantara notontosain'i Mingotra. Soa ihany fa miteniteny irery matetika aty anaty ala aty fa raha tsy izany angamba dia moana taty anaty ala aty aho. Efa ho firy taona tokoa moa izay nijanonako taty sady tsy nihaona na dia tamina tamingan'olona iray aza. Hum! Dia raha irery marina moa lesy izany. Tsy tadidy intsony izany satria aty tsy misy tetiandro jerena mihitsy. Humm! Noho ny hetraketraky ny fiainana no nanariako tena irery taty. Tsia. Tsy mahazo manenina aho fa tiako aza ny fiainako aty e. Tsy mahazo manenina izany ialahy ry Hery a. Any fahalalana rehetra aty, any safidy rehetra aty. Tiako ny fiainako. Ary tsy misy kibay akelika zany aty. Tsy misy lainga aty. Tsy misy fitiavan-tena aty. Aty koa tsy misy herin'ny vola e. Tsy misy jamban'ny vola zany aty. Fahalalahana tsisy ohatr'izany. Oay! Io fa nahazo ny fandrika nataoko. Zao za aty afaka mihinana sakafo voajanahary sy tena natoraly. Inona indray no fiadanana katsahako ankoatran'izao e? Ny rivotra madio, ny sakafo tsy lany laniana, ny. Oay! Feo vaovao amiko le teo a! Eny e, reko ihany le feo naneno be teo nialohan'izany nidoboka izany. Andraso hoe e! Oay! Misy zavatra fotsifotsy be re lavitra ery. Eo ambony hazo izy izany. Andraso anatin'iny sao zava-mahasoa io. Nefa humm! Aleo aloha laniana tsara ireto sakafo ireto e! Sakafo matsiro be tsisy ohatran'izany. Hena salama mihitsy. Aleo lany ireto vao makeny ka. Fiaramanidina kely io mihantona ery ambony hazo ery io. Amin'ny fomba ahoana anefa ny hiakarako eny e? Avo dia avo izy izany sady sao dia enjeran'io koa aza vao sahirana re reto. Oay, misy olona mihohaka itsy. Lehilahy ity. Kay! Vaky angamba ny lohany fa feno rano eto ambany lohany. Mba loza ity marina mafy a! Iza ary reto? Toa malagasy aloha raha ny fanombanombanako azy izao e! Dia inona ny ataoko? Io fa mihetsika mitady hianjera ilay fiaramanidina. Asio fialana haingana fa hianjeran'io eto ialahy. Oay! Viva 98.8. Raha nisy kely dia fisaka tao ambanin'io tao aho. Tsy tokony hirehatra ve tony rehefa mijery ohatran'izao e? Oay! Misy tanan'olona mihetsika io zany. Tena tanan'olona eo amin'ny fitaratra io ka. Aleo vonjena fa raha tokana kosa anie ny eny e. Inona anefa ny hamakiako an'ity fitaratra ity? Oay! Itsy any misy rantsan-kazo efa maina sady toa lehibe ihany izy izany. Hay! Itsy ambadika itsy misy fitaratra efa vaky. Teo izany le raha itsy no nianjera. Tsy nianjera io fa mety hoe niezaka nanafin-tena e. Tena efa vaky ity fitaratra iray ity ka. Vao tafavoakako tety ivelany ity lehilahy ity dia tapitra ny ainy. Saika hiteny izy nefa tsy nahavoaka feo intsony. Humm, maty daholo izy dimilahy tao anatin'ilay fiaramanidina. Aleo aloha hohanina ihany itony hanina itony fa ela no tsy nahitako an'itony ka. Ary malemilemy mahafinaritra ny sezan'itony fiaramanidina itony e. Oay! Manaitra amin'ny masoko itsy baoritra itsy izany. Sa inona io? Voafonofono be izy izany. Mavesatra be e! Andraso hoe sokafana. Oay! Volamena ve ireto? Ataovy matotra kosa e! Ao e! Oay! Tena volamena ireto! Volamena ve ireto e? Ohatran'ny biriky milahadahatra izany ireto isy! Misy taratasy anie ireto e! 73 faingo dimy kilao. Io izany ny lanjan'ireto volamena ireto? Oe! Ho tafita ihany ny bandy! Tafita letsy elah! Sao dia ho lasa adala eto aho fa aleo mitony tsara aloha ka! Mitady hivaha mihitsy ny saiko marina mafy amin'ireto volamena mibolongalongana peta be ireto. Fony aho tany amin'ny fiarahamonina dia tsy nanana na dia grama iray tamin'ireto volamena ireto aza hatramin'izay niainako izay. Tampoka teo anefa dia nahita volamena 73 faingo dimy kilao! Mitady tsy ho zakan'ny saiko izany zavatra hitako izany. Tena volamena ireto e! Volamena! Aleo aloha mitony ihany ka! Ny fanontaniana mipetraka dia hoe iza ireto olona ireto ary ataony inona ireto volamena ireto? Soa dia mba mpanao varo-maizina vaovao ary tony dia tsy mbola mahafehy tsara ny asany ka izao tra-doza izao. Tsy ny olona tsotra kosa aloha ny hanana volamena 73 faingo dimy kilao izany fa tsy maintsy hoe olona ambony mpanao afera maizina na mpangalatra harem-pirenena na koa rony mafy avy any ivelany rony e! Tokony hitandrina ihany aloha fa tsy maintsy hisy olona hijery ity fiaramanidina nianjera ity satria tsy olon'olom-poana mihitsy ireto olona ireto e! Ary tsy avelany ho verivery foana ohatran'izao mihitsy ny harenany. Tokony hiala eto farak'izay haingana mihitsy aho fa toa azoko tsindry mandry sahady ireo angidiby maromaro mitady an'ity fiaramanidina nianjera ity. Aleo aloha taterina tsikelikely ireto fa tsy zakako indray mitondra ka. Tena zay ary le nolazaiko. Zao an, tsy lavitra eto intsony le toerana, dia alavao tsara ny maso. Zalahy amin'ireo fiara hafa ireo koa zao mbola tsy mahita matoa tsy miteny. Dia le efa nolazaiko tamin'ny isan'ireny ihany ny plan nitondrantsika an'ity sery ity a. Tandremo sao misy mivadika indray eo. Ho avy tsy ho ela eo ihany koa ireo andidim-by hitady azy aty. Fantako isany tsara ny tokony atao ao an! Manakaiky an'ilay toerana nilatsahan'ilay fiaramanidina kely ilay feona fiara henoko teo. Fiara maromaro mihitsy angamba. Andraso mihitsy aloha hitsirika eto fa tsy mahatoky loatra izao ka. Andraso aloha. Ataovy miatsinanana kokoa eo ny jiron'ny daba dia aza mihetsika aloha. Oay marina io ry tiany atana! Tsy maintsy izy io e! Andraso aloha jerena hoe aiza ho aiza ry zalahy afo ireny amin'izao e! Eo koa fa nahita ry daba ray ry matoa mijanona. Ary le angidibe voalaza fa hanampy antsika mbola tsy hitako taratra ato mihitsy ny toerana misy azy a! Mety tsy mbola nalefa indray angamba na koa hoe efa nisy nanakana indray e! An? Oay! Dia iny koa fa mipoitra avy any ny daba fahatelo ary mijanona. Ee. Ary rano ange eo anoloanan'ilay daba fahatelo izany ka tsy afaka mivantana ety izy e! Tsy hain'lah io raha rano marivo ko! Ary samy mihainohaino ange tsika izany fa ohatry ny tsy misy mifampikôzy e! Efa hoe mifampilaza vaovao izay mahita zavatra ko! Fiara tsy mahataho-dalana anankiroa ireto hitako ireto. Ary lasa mason-tsaka koa ve ny masoko sa toa lasa mahita ao anatin'ny haizina? Tsy efa olon-dia mitovy amin'ny taovam-biby koa ve moa ny taovako e? Ela ihany manko izay fotoana nijanonako taty anaty ala taty izay. Samy mijanona ireo fiara ary tsy misy olona mivoaka na ny iray aza. Aoka ho mailo daholo tsika fa tsy fantatra izay ambadik'izao fiandrasan'ny rehetra izao a! Mety miketrika ny ato an-tsaintsika koa ry zalahy ireo. Soa koa aloha fa mazava volana ny alina ka hita daholo ny zava-drehetra e! Reo zany ny iraka hitady an'le fiaramanidina kely. Misy manafika ve ry zalahy reto sa avy aiza zany feo ana basy zany e? Aza miafiafy mihitsy fa tifiro ho faty any daholo e! Oay! Saika maty aho rariny. Nandalo teo amin'ny sandriko ny bala ary ary rovitra mihitsy ny akanjoko. Tena saika maty ialahy rahalava kely a! Mangovitra ny tanako izany. Tsy maintsy mahafaty aho rangahy vao maty eto a! Kay! Marary mafy ny sandriko. Saika maty aho. Ary tena mandeha ra be izy izany. Ohatry ohatry ny vita daholo koa zalahy izany ko. O letia e! Te, tena vita ireto. Ny ady very rehetra koa efa vita tsara ka. Kay! Eh, tena mbola voadona ihany koa ny sandriko. De, de za irery izany sisa no velona ve tamin'ireo quat-quatre telo nankaty? Ah, tsy matoky an'izany aho fa aleo miafina tsara ihany aloha ka. Ohatray, ohatry ny, ohatry ny te hatory tampoka teo koa za izany. Raha tsy sahy nikofoka teto mihitsy aho nandritra an'izay fifampitifirana nahery vaika izay. Jiolahy tsy misangy mihitsy ireto ary tsy maintsy ho faty teo aho raha nifanena tamin'ireo. Tena tsy hitako ity izay atao. Raha handeha amin'izao anefa soa dia hisy hahatsikaritra ka ho tratra. Tsy handeha indray vao mainka ho tratra satria tsy lavitra ny misy an-dry zalahy no misy ahy. Tsy afaka ny hifampitana hery amin'ireto mihitsy aho e. Nefa tsy fantatra koa izay mbola miodiody any anie e. Hum! Tena ohatran'ny marary tampoka hatramin'ny lohako. Inona ary ity atambo miseho ity ry lanitra ô? Olo ty raboroloha! Raboroloha! Mbola velona ve lah sa efa maty koa e? Ralavakely, hay mbola velona ah! Efa teo am-bavahoanan'ny fahafatesana lesy ny tsy navelan'ny 73 faingo dimy kilao ho faty a! Hum! Raha tsy fetsy aloha tsika tsy tafavoaka tamin'ireny gidragidra be ireny e! Henjana ange lesy ireny e! Ary merena ialahy dia ndao hiasa fa ho avy eo indray ange ny fahavalo hafa ka zay vao tena ho faty eto e! Ka ity sandriko ity nge lesy ohatran'ny marary e! Ary toa tsy misy maratra akory fa fa ahoana lty no nataon'lah a? Zany ve dia ho hazavaina be eto fa ndao hiasa aloha e! Ary toa tsy bory akory ange ny lohan'lah zany e! K'elah ihany no mamoromporona an'izany anarana izany direct hatramin'izao ko! Tsika sy elah lesy sisa ange no velona ato fa efa voatetiko daholo ireo daba telo ireo e! Ho avotra lesy tsika ry bainina, Aza avotra! aminsika aloha rabory loha fa tena mbola ato anaty ala ange tsika e! Ahoana lesy bainina a? Aiza moa no ahalalan'lah raha miafina any ry lerony? Aza matoky tena hoa! Ah efa maty lesy ireny a! Ny daba ray azy io mirehitra be io ko! Ary otrany tsy dia maninona ihany nge ty ratranareo ty e! Aza kasin'lah otrany fa marary ka! Aiza? Ny marina e! Ny valahako aza nge lesy zany ohatran'ny hoe nidarona tamin'ny vatan-kazo be ireny marina e! Efa nojereko teo fa le fiaramanidina kely tokoa nge raborin'olo le nenjera ao e! Dia efa azon'lah ve ny entana lty ralavakely a? Ah, tsy mbola niditra tao anatiny aho fa nataoko tazan-davitra fotsiny. Ah. Nitady an'lah mihitsy no nahatongavako teto satria tsika roa lahy ange no tena mpiakama e. Dia ahoana lesy ralavakely a? Dia ahoana amin'ny ahoana fa alaina ny entana dia mibaraka io. Sady ndao tsika andeha ihany miresaka e. Kay, kay, ity e. Fa tena marary be nga lah no ohatran'ny saika nianjera? Ah, tsy nijery lalana aho dia saika nianjera fa ah, tsy maninona izany aletsy e. Fa ny tiako holazaina amin'lah teo aho dia hoe ahoana ny deba naniraka antsika amin'izao ka? Tsoarany daholo ve ity ireny pasy niainga rehetra teo ireny e? Avo loatra ange ity ny fitaovana ampiasain-dry lerony e! Calme lah Rabololoha a! Raha lava kely nge ty e! Fa ahoana aloha e, hein? Calme hoa, hein? Tarolola misasa etsy fa otrany tsy milay izao akanjo feno rà zao ka. Ay hum. Tandremo fa lalina io rano io a. Itsy daba itsy aza io tsy afaka ao tsony. Saika mpitatetika ny taraiky e. An! Fa inona aloha no nataon'lah ka itenenan'lah hoe tokony ho calme aho an? Tsy azoko. Ka efa notapahako daholo ny fifandraisana tamin'izay eo. Tadidio lah fa mba mahalala kely mikasika ny informatika sy ny tontolony io nge zao bandy zao e. Aza manahy lah fa efa tapaka ny GPS. Milay lesy zany Ralavakely a! Milay ialahy a! Ny radar aza lesy haintsika ny manapaka azy k'ze GPS kely na camera resy zany ve de tsy ho hain'ny bandy e! Oay! Tandremo rabory a! Calme ialahy fa hitako io biby io e! Aleo anatiny eo fa tonga de ny nify no esoriko voalohany! Sady ataontsika calme maraina fa tena ramaka be tsika izao a! Tena kaiza lesy iny 73 faingo dimy kilao iny Raboroloha a! Eh, nefa letsy dia ito mihitsy no nasiana azy ange lty e! Efa tapitra nijerentsika daholo ny tato hatramin'ny maraina ka hatramin'izao atoandro izao nefa tsy hita mihitsy. Dia ahoana lesy ity sery ity Ralavakely a? Inona lesy no atao a? Sao dia mba efa azon-dry zalahy ireny kosa ary lesy e? Mety hoe nisy velona koa ry zalahy dia efa lasa nipitsika. Izay tokoa angamba letsy e! Ary mety hoe nandritra an'ireny fifandonana ireny ange dia nisy nanararaotra nitsofoka tato ry zalahy a! Ka tsy misy fika intsony ange lesy izany Ralavakely e! Marina e! Raha marina tokoa hoe nisy nanararaotra nitsofoka tato nandritra ny fifandonana dia mety ho lasa nitsoaka ange izany ry zalahy a! Izany hoe ahoana hozy izy ialahy ka a? Tsy mbola lasa lavitra ireny fa andao arahana. Mety izany hevitra izany nefa Alaovy sary an-tsaina ihany ange lesy ny faharetan'ny fifandonana sy ny fotoana natoriantsika e! Mety efa lasa lavidavitra ry lerony a! Marina fa hoe ireny mbola hitantsika ireny ny daba saingy efa lavitra ireny na dia hoe nandeha tongotra aza lty ry bainina. Ndao lesy arahana ny daba fa inona ary ty a! Any amin'ilay lalana nandehanantsika taty iny ihany no tsy maintsy nalehan'ireny. Mbola misy solika bobaka koa ireo daba ireo. Andraso e letsy e! Fa misy inona Raboroloha a? Tairo, tairo ange io maso lavitra io aloha e, tairo. Eny ary e! Ray feno ny kobon'lah o! Misy olona mihazakazaka ry lavitra ry. Kozy ve? Manantona maka aty ve? Lasa nino ny entana Ralava! Jereo lah, io jereo! Tairo e! Io haingana lah! Eny marina! Hitan'lah! Iny entiny iny izany le entana? Ah, tsy possible ho zakany sady mandaingana ohatran'iny raha 73 faingo dimy kilao zany lesy a! Tsy maintsy nifampizarany zalahy no nitondra azy. Ah, lany andro amin'ny resaka eto tsika fa andao arahana avy hatrany e! Ka andao ary e! Vetivety iny dia ho tratrantsika. Katikaty raingam-pandinga lesy ireo nentintsika ireo e! Andao ary e! Haingana lahy! Tsy zatra manao an'ireto akanjo ireto intsony koa aho dia mora mamay. Tsy azoko esorina anefa ireto fa hiakatra tanàna aho. Mahafinaritra eto ambody hazo eto izany a! Afaka manara-maso aho raha sanatria ka misy manaraka. Tsy maintsy maka aina kely koa sao ho fatin'ny harerahana ety am-pandehanana ety. Hatramin'izao aloha tsy mbola mahatsikaritra olona manaraka ahy mihitsy aho e. Nefa tsy azoko atao ny misioka. Eny fa misy fiara mirimorimo be. Tena iray amin'ireo fiara mifampitifitra iny. Aleo miala eto haingana ka. Tena nianjera. Iny gris iny ilay volamena. Ho aiza ny fiara tsy mataho-dalana io nefa ialahy e? Eny ambony hazo any no tsy zakan'ity dabo ity lesy e! Ary mandeha any ange ny adala izany e! Eny oa! Ohatran'ny soavaly ny fihazakazak'i Lematy aa! Fa moramora ihany lah Ralavakely sao dia avarin'ity dabo ity any anaty hatsana any tsika mitsam a! Ohatran'ny vatravatra be ialahy izany manko! Lasa matahotra koa ny aho miteny lako. Aoka aloha haka concentration kely mihitsy aho. Otry. Fa naninona tampoka teo ialahy e? An? Ino no misy rano sao dia tsy ampy rano lahy ty ka? Misaotra lesy e. Hum, zay. Be dia be ny zavatra mamparary ny lohako ka aty amin'ny fihetsiky no misy fiantraikany a. Tena mbola tsy hitako ohatr'izao elah hatramin'izay nahafantarako an'lah zay nge e. Hum. Aza taitra elah Raboroloha a. Naka concentration kely fotsiny aho. Ay. Natoky loatra an'ity dabo ity aho fanampin'izay ka tsy arako intsony ny heriny e. Ry. Fa nankaiza ity ilay olona narahantsika teo a? Eny tokoa letsy. Variana teto tsika mitsam dia tsy hita izay nitsofohany teo. Aa, ndao letsy handroso foana dia any aloha any tratrarintsika izy a! Tsy lasa lavitra izany iny e! Henjana lesy ity fitiavana te hanan-karena ity Raborona. Ary tsy moramora vao tafita amin'ny fiainana a! Andao ary e! Ndao e! Na izany aza mitandrema ihany lahy a! Sa aleo indray ary aloha entiko e! Calme hoa ialahy fa haiko lesy mitondra an'ity a! Hay ka ndao ary e! Tsy misy manaiky ho azon'ny lisa mora kosa eto e! Entiko aty anaty kirihatr'ala aty ireny dia fanina aty. Raha tsy ny fiaraha-miasa ny inona ko mbola afaka amin'izao lalana izao. Fa toa tsy mbola reko manangasanga ny feony aloha e. Mety tsy afaka intsony ireny dia tavela any. Inona izany? Basy ve izany? Tena mino fa misy fifampitifirana indray any. Tsy maintsy misy ifandraisany amin'izao raharaha izao iny angidibe nandalo teo iny. Fa izany dia tsy maintsy miery aho ka. Miafina aiza indray anefa? Ay ay ay, tena nianjera aho. Holaka ny tongotro. Misy kisilasila saro-dalana koa eto alohako eto dia variana nijery ambony aho. Ka, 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 ka. Marary izany tongotro izany. Tena tsy misy fika intsony ity ra Borno a! Bory eto ny lohantsika mitsamy amin'ity pneu vaky ity. Oay le ty e! An! Ahoana ity ny ambony iny e? Ka iny mihitsy ange lty izao no nahagaga ahy teo e! Oh lty ry bainina, sao dia mba kobo eto tsika an! Andao aloha hiala ilany kely ka! Tsy kobo izany tsika hoa! Fa ahoana e? Tsika ange somary anaty kirihitra e! Fa ny tsara ataontsika mitsamy izao an, dia ny mandavo an'iny. Sady mihaodihaody eto ambonintsika mihitsy nge le adala izany fa mody mivezivezy fotsiny e! Oh lety ra lava kely a! Ka tsy hahamay be ve lty ny fifandonana amin'io a! Marina e! Farafahabetsany aloha bandy enina no anatin'io e! Adino ihany ka fa naorintsika daholo nge izay zakantsika tamin'ny fitaovam-piadiana ny bandy rehetra e! Inona ary ity tsy courage ity Raboroloha a? Eny indray ary letsy a! Tsy moramora ange hoa vao tafita e! Eny letsy hoa! Ilaina elah miady sy manohatra ny fahavalo rehetra. Bon, eto daholo ireo fitaovam-piadiana ireo dia hiady tsika androany. Tsy maintsy miady dia ho azontsika ny 73 faingo dimy lesy a! Ka ho tifirina ve izany iny hélico iny e? Tsy maintsy izay lesy no atao a! Tsarovy fa tsika no fatiny raha ohatra hoe tsy mahafaty azy. Marina aloha izany e! Efa mba raitra kosa reto fa tifitra ray monja dia ampy hampianjerana iny hélico iny. Tsy maintsy mirehatra iny avy eo. Raiso ny dimy dia ndao hiady lesy bainina a! 73 faingo dimy kilao, tsy maintsy azontsika e! Tena tsara ihany aloha nisy iny fifampitifirana teo iny e. Raha tsy izany dia efa tratra amin'ity tongotro folako ity. Izaho ity tsy afa-mamindra mafy intsony. Zara fa mahavita metatra vitsy isaky ny ora iray. Tena naharitra mihitsy ny fifandonana matoa hatramin'ilay hariva teo mbola nifampitifitra ihany ry zalahy. Tsy haiko intsony izay nifanarahany tao. Izaho rahateo mbola tsy nihinan-kanina hatramin'ny narainan'ny andro. Inona no haniko amin'ity andro efa maizina be ity? Izaho rahateo tsy sahy mikofokofoka loatra sao dia tsy lavitra eto ny fahavalo. Raha tsy hoe angaha efa matin'ny fifampitifirana tany ilay tsy vanona iny e! Tena vizaka be aho sady te hatory. Mba fantatr'ialahy ve hoe tsy mahafaty antsika io na dia hoe ady mahatsiravina ohatran'ireny foana aza no nataontsika? Le stratégie an'lah aloha tena mampiaiky ahy Rabainina a! Mahay elah ary ho lasa jiolahy mahavita manongam-panjakana mihitsy aza any aoriana any. Milay elah letsy Ralavakely a! Milay! Oay! A! Ary nankaiza? Tsy hitan'lah ve ny latsahany? Inona izany ry ty a? Mbola tsy voarain'ny tanantsika ange ny volamena sao dia manonofy elah e! Very lesy raha tsy hita iny. Tena tsy hitan'lah ve e? Very ange le aty tsika e! Fa inona letsy izany hoa? Tsy azoko mihitsy ialahy ty raha Ka le lavakely. ody mpiaro antsika lesy Raboroloha a! Hay ve nisy an'izany e? Ary mafy marina le ody matoa za tsy mitondra nefa voaro lty a! An! Fa heverin'lah fa azon'ny ariary angamba izany an! Tena lafo be nge ny nakako an'iny e! Raha niteny mialoha zao ialahy dia. Niteny mialoha hoe ahoana? Ka raha miteny mialoha ialahy zao hoe misy an'izany zava-tsaro-pady izany dia mba miara-mitandrina azy tsika ko! Andraso aloha e! Fa henjana marina le ody a! Dia miomàna izany tsika fa ho faty amin'izay rehefa raikitra ny rombo. Noho izany dia aza misalasala mihitsy tsika mamono fahavalo sao hifoterana e! Mbola manana bala azo ampiasaina mandra-pahazoana an'le entana aloha tsika. Ka zay ny amin'iny fa ndao ndray aloha hiasa ary e! Miomàna midia tongotra anaty akata lesy zany bainina. Soa ihany fa be hazo sarotsarotra ilay ity andehanako ity ka tsy ho afaka aty mihitsy ny fiara manenjika ahy iny. Efa tsy dia marary intsony koa ny tongotro ka afaka mitsoka tsara. Maty aho fa mbola afaka nanenjika taty ihany ry zalahy. Izaho rahateo koa efa reraka be. Tsy maintsy mampiasa hafetsena aloha vao manohy ny dia indray raha izany. Reto kirihatr'ala tsy misy andehanana ireto izao no ohatran'ny somary hanahirana raha bory loha. Tsika rahateo tsy manana antsy hanapahana azy akory. Silozana hitady izay tsy hita ve lesy fa tonga dia tsy ho any ah. Raiso kely aho letsy aloha fa tsy afaka ry rahalava kely a. Grave koa nge lesy ity lalantsika ity e. Tairo ary ny tanan'lah. Ao ary. Saika tsy afaka ity a. Fa aiza aloha le asa fa ilaozantsika sy ialahy mitady lalana fotsiny e. Ny tazako tetsy iny letsy a. Andao haingana e, haingana lahy. Aoka aloha fa tsy afaka ato ny tongotro lesy a. Eo aloha lahy fa ho tratrako iny e. Dia tena sahin'le dala no namela teto. Miha-milentika ange ny tongotro izany e. Fa ahoana ary izao? Misy mangirangirana itsy. Volamena ve? Za nefa ity efa miha-milentika ihany. aty. Mba hiady kosa na dia hoe tsy manana fitaovam-piadiana aza e. Ny akingiaka no pingako entiko miady amin'lah. Tsy matahotra basy aho. Ato ambadik'ito vatan-kazo ito izy teo. Voasambo be ny lahy androany, hoy Tanla zany. Manatona malaky fa ahay ialahy androany. Vao mipoitra eo ialahy dia velesiko amin'ity hazo ity. Tsy afa-mamindra intsony lahy amin'izay. Endasiko ny voamason'ny lahy androany. Ohatry, ary nankaiza? Dia ho lasany ve ilay ody ka zany no mampanjavona azy e? Za lesy ty fa aza mitifitra a! Oay ty e! Saika vola lava kely! Tsy hitan'i lahy nga izy teo e? Atsipazo kely aty lesy io raha io na dia tsy mbola masaka aza fa tena ramaka be aza zany e! Henjana lesy ity afera iray ity ka! Hitantsika taiza moa izay manatono ny volony hum! Iny letsy e! Iny dia esory tsara ny volony a! Hum! Ary ohatran'ny matsiro lesy izy izany e! Ny ahy koa letsy dia hohaniko ity fa noana ka! Marina mihitsy izany! Sady elah koa mampilenda be sy ary norme kosa a! Tena norme lty a! Oh lty Raboroloha a! Eny lava izany e! Inona lty izany a? Mpitsoa Raboro fa ratsy ity a! Bado le tsika sy ialahy reto ka! Ny fitaovam-piadiana indray lesy no tsy voarain'ny tanana ko! Ohatran'ny efa maty ange io biby hafahafa io e! Omby io sa inona lesy? Misy tandroka aloha izy fa eny e, mety ho karazan'omby ihany aloha izany e, ombidia. Ary miandry antsika mitsam mihitsy nge ny adala izany e! Io tsy miala eo ambany io. Aza hitako lesy ka toy tsy ao anaty afo eo ireo basitsika ireo. Fa jereo ny lahy nefa mandakandaka ohatran'ireny romotra ireny mihitsy izy e. Fa tsy bado izany tsika roalahy fa nety natairana fotsiny dia tafakatra teto ambony hazo teto e. Tsy maintsy miala eo ireo fa calme fotsiny lahy. Io ary ny an'lah fa naka toerana hatory izy. Andraso hidinako moramora io rehefa matory kelikely eo. Tonga dia ho antsika mitsam io rehefa dangin'ny tifitra variraraka. Fa tandremo lesy fa sao dia ho faty eo elah ralavakely a. Tsy tiako ange lty raha za rery no lanjan'le 73 faingo dimy kilao e. Aza mampime lesy Ah tsy zakako rery iny a. Ny volamena an'lah tsy tsy hita hoe nankaiza ary ahoana ny tohiny. Oay ity e, tena saika latsaka a. Tazomy mafy lesy ny tanako fa tapaka ity hazo voalotsako ity a. Ao an-kibon'io ny fasan'lah raha latsaka teo ialako. Iza no mahalala raha tsy omby io fa biby mihinan'olona. Hum, aleo lesy tsy misangy loza ry bainina. Dia hiandry eto fotsiny ve tsika zany Raboroloha? Ohatran'ny mbola ho ela ange vao haraina ny andro e! Raha tafatory eto isika dia mety hilatsaka any ambany any rehefa tena resy tory. Aa, aleo letsy miandry a! Miary tory kely tsika androany raha zay no mahatafita lesy a! Ataovy ohatry ny hoe miandry faty lesy tsika raha lava kely f'inona ary ty? Aza mitapitapy lesy dia iza no atao hoe maty amin'izany? Kle rafozan-dahin'lah ratsy saina letsy a! K'raha tsy mpamosavy lesy. Kaiss! Taitra io biby io a! Ka nisy biby nanaikitra tampoka faran'izay zokiny lesy ny atoko teo a! Tsapaiko nefa tsy misy niniana voaraiko akory. Itsy biby itsy zao no tokony hampatahotra fa tsy izay bibikely lahy tsy hita any lesy a! Mitenena ihany lahy mafy eo raha tian'lah ny hiakaran'io ety a! Dia efa miteny an'lah zay! Fa asa lesy Raboroloha raha mbola ho tratrantsika ihany le bandy nitondra volamena na tsia? Ahoana aloha ny fanantenan'lah? Hum, ohatran'ny tsy hitako intsony letsy izay ambara ka. Ny zavatra manelingelina ny saiko ange ity izao dia hoe ahoana no nanangonan'ny dralahiny izany volamena 73 faingo dimy kilao be izany e? Betsaka ange ity izany ry bainina e! Izy kosa aloha dia izay e! Ary tena manan-karena marina ity tanintsika ity fa isika Malagasy ve sanatria ny vendrana sa maninona mahantra velona tahaka an'izao e? Tsy mahantra lesy tsika fa nampahantrain'ny mpanao politika sasany e! Viva. 98.8. Ah, vonona tsara amin'izay ilay fa hanenjika an'ilay nitondra volamena tsika. Vonona lalandava ny aty bainina. Aiza aloha ilay biby teo e? Efa lasa iny e! Tsy zara nilaza ve lasa iny? Hay, eny ary ka. Tadiaviny natao inona indray? Ka aiza indray ary izany izao no nalehantsika sy ialahy an? Eny tokoa lesy. Tsy maintsy iny zoky iny ihany mantsy izao no arahana ko. Nefa tsy fantatra hoe lasa aiza. Fanampin'izay ange ity dia tsy maintsy mandeha tongotra fa tsisy daba intsony tsika e! Dia nandritry ny alina manontolo koa izy no efa nandeha ka inona intsony moa ity no antenaina amin'izany hozy izy ialahy Ndao a! lesy hanatsiny foana fa inona ary ity a! Dia ahoana ka? Maso lavitra raitra ange itony entintsika itony ary tsy maintsy ho hitantsika foana iny na lasa lavitra ary. Sady efa tanety tsy misy aly ry aloha ry. Ndao ary e! Mandeha tsy misy fanantenana intsony ange tsika manomboka eto lty izany e! Itsy basin'lah itsy sao dia tavela eo aloha e! Sady tsy misy afa-tsy ity intsony ny ako. Zay nge hoa! Ndao lesy fa kivy tanteraka ange lah zany Raboroloha e! Fa maninona ary ity tongotro ity no tsy mety sitrana mihitsy e? Raha amin'izao aho no hita mpanaraka aty tonga dia raisim-potsiny. Efa sitrana ilay izy dia miverina mivoto be indray. Tsy afaka mihazakazaka firy intsony. Oay! Tsy mandroroa ny masoko fa tanàna itsy hitako manangasanga itsy. Oay! Tena indray mamasa-bary dia tonga eny ka. Mijanona raha tsy te ho faty a! Ireny mihazakazaka mankaty ireny ny mpanenjika. Tsy hafefeko mihitsy aloha ity fa tonga dia tifiriko any ireo fa be saina e! Vonoina mihitsy fa mandrebireby e! Tsy misy resy tsy miady izany ity eo. Tena nilalovan'ny bala ny ravin-tsofiko marina mafy. Tsy afaka mankaiza intsony aho fa eto anoloan'ity rian-drano be ity. Apetrao moramora iny raha tsy te ho faty ialahy. Apetrao iny hoa a! Atsipiko any anaty rano any ity raha vao manantona sy mitifitra ahy eo nareo a! Amin'izay samy tsy manana tsika fa taro fa mianjera ato ambany ato io rano io. Ah vy lesy aty ialahy dia zalahy mody fa inona ary ty? Atsasany avy ny antsika. Aleo mody tambatambazana raha boroloha dia vitaina avy eo sa ahoana? Marina izany bainina a! Sady ohatry ny adaladala ange ny fahitako an'lery izany e! Oay! Nankaiza lery teo ity a? Ary tena fetsy nge le adala izany e! Hitan'ny hoe variana niresaka tsika dia nitsoriaka indray le adala teo. Oltia, nankaiza letsy izy teo an? Dia ho sahy ve lesy raha bololoha no mianjera ao ambany ao e? Asa! Eny e! Tsy maintsy nanaraka ny fianjeran'ity site ity izy aloha matoa tsy hitantsika hatramin'izao e! Ka tsy maintsy ho hitantsika koa nge raha nandeha an-tanety e! Tena mahagaga lesy izany ka! Tsy dia hoe misy ala firy eto nefa misy chute d'eau ohatr'izao? Aza variana migaga amin'izany ianao fa inona no atao e hein? Na hitsambekinety koa tsika na hitady lalana hafa raha tsy te hinjera ao ambany ao. Ao nefa tsy fantatra na misy vato hitanty ny lohantsika na ahoana. Sady avy inga ialahy e! Ahoana ty? Lalina ihany ange ity izao tevana izao e! Aa! Ohatry ny mangovitra aho letsy ry lalalava kely a! Marina e! Aa! Mbola ho ela raha hitady lalana hafa lesy Raboroloha a! Ahoana ary e? Babeo ny entana dia ndao hitsambikina. Impiry averina amin'lah moa fa tsy moramora vao mahazo harena. Lasa rehefa tsy handeha lah a! Ory ity e! Tena lasa rahalava kely. Tsy maintsy mianjera ao koa aho izany. Mangovitra ny lohaliko. Aleo rangaha akipy ny maso dia izay lalany any lalany e! Ah! Ny akanjony lesy zao ty a! Izany hoe raha azoko tsara ange izany maty ato ve izany ny adala e? Very ato ny harena a! Izy maty lesy tsy misy hetseha volomasoko fa ny harena. Dia amin'ny fomba ahoana anefa no nialan'ny akanjony raha hoe maty an-drano lery? Eo tokoa nge lesy ny mahagaga ry bainina e! Tena fetsy lery a! Zay nge hoa! Ah, ndao aloha hiala ato anaty rano ato tsika e! Misy vato azo ipetrahana etsy hakana aina tsara. Ka andraso aloha fa ry lahy sy ry nge le maso lavitra e! Raha azoko tsara izany dia nesorin'i Ledala ny akanjony mba hanadalana anay e! Velona ange izany izy e! Ah, dia ahoana ry ty e? Ahoana Ka ampiasao aloha iny maso lavitra iny e! Sûr aho fa mbola velona any Ledala. Andraso e! Hum! Tsy mahita azy aho aloha hatreto a! Maninona lesy raha sady mandeha tsika a? Jereo koa aloha eny amin'ny sisin-kady rehetra eny sao miafina eny Ledala e! Mety miafina tsy lavitra be tokoa mantsy iny. Mandringandringa mantsy ny fahitako ny fandehany teo. Marina aloha izany e! Hay! Ssss! Mahita kirihitra mihetsika aho itsy. Ialahy koa lesy! Efa hoe jokona aloha. Tsy tiana ny bala fa kely nge sisa ny tahiry ato e! Ka ela be lesy a! Za efa aty anakarenako! Sady aiza akory zao ze izy eo ka! Aiza? Ozy izy ialahy? Ka mety ho vorona zany letsy a! Ah! Iny letsy a! Iny mihazakazaka iny! Hein! Vao mainka mampitombo ny hatezerako ny mahita an'lery miseho marain-tsaina mamitaka antsika ohatran'izao ka! Hay tanàna ny tato ambadika tato. Ataontsika sava ao ny trano reto e. Raha azo atao ny tsy mampiasa basy dia aza atao aloha. Raha lany mantsy ireny bala ireny dia tsy misy fitaovana ampiasaina intsony tsika. Ary mody mikotringina e dala fa tena tsy azo mihitsy a. Ndao hiasa amin'izay aloha fa inona moa no andrasana e? A? Andraso aloha lesy hivalan-drano kely aho fa tena poritra a. Ka tandremo ary sao dia botsina aty nareo fa mbola tany masina ange aty ambanivohitra aty bainina e. Fa ngazana io koa ve lesy ahatamana vazimba rabory a. Zay dia vita fa ndao amin'izay. Ndao ary ko. Tena matahotra antsika daholo ity ny olona. Tsika aza tsy manao loham-boto fa miteny tsotra hoe sao dia hitanareo le lehilahy miboridana nitondra zavatra iny. Ka rehefa tenenina tsotra tsy mamaly dia ho avy amin'izay tsika sy ny loham-botontsika. Ah! Ohatran'ny misy sipa kely tsy maty kololo izay koa atsy amin'le trano iray atsy a! Le sipa nivadibady dila sy ohatran'ny ambakavaka be iny ve? Hitako mihitsy aloha iny e! Le sipa manja iny e! Hum! Tena sûr letsy fa ao mihitsy le olona nitondra an'le volamena. Tsy mikaoty amiko ze hamanjany any fa ny harena aloha zao no iasako saina. Ndao amizay! Ndao ry bainina! Atoroy anay ny misy aza raha mbola tianao koa ny ho velona e! Efa miteny anareo hoe tsy nandalo teto izany re izy tompoko ô! Mifona e! Ka tsy matinay lolo ny fihetsikao teo ka! Avoay fotsiny izy fa dahalo ange zay e! Tsy misy dikany aminay ny mamono anao! Mbola manome vintana hahavelona anao zay a! Dia efa miteny za zay! Ka efa miteny anareo hoe tsy hitako ange ho asan'ny olona izany e! Hanomboka hikasi-tanana amin'izay ary zay rehefa tsy hanorana ao e! Ahoana? Manafosafo tsara le felaka ein! Hiteny tena sa tsy hiteny e? An! Vao felaka iray dia efa mandeha ra sahady ny vava-tena! Ahoana? Mifona re tompoko ô! Lelafiko ny fanatianareo Rehefa avy eo milelaka an'io fa haingana. Tsy fantatro izay tadiavinareo e! Mba miantrà re tompoko. Anjarako indray izao ny mamela ity a! Avoay ho ary tsy halan'ny ity a! Avoay! Avoay e! Tsy mataho-todinareo e! Dia maninona? Mora fantatra foana ny olona manafin-javatra ka hadalana miziriziry e! Sa tianao ny hitsahana amin'ny tenda kely ohatran'izao an? Hiteny sa tsy hiteny tena? An? An? Hiteny? Mifona e! Hiteny e! Fa lazaiko. Hiteny ihany tompoko ka tsy hiteny. Viva 98.8. Mandohalika eto anatrehanareo re aho tompoko ô. Tato izy no niafina saingy tsy fantatro hoe lasa aiza. Dia nankaiza e? An? An? Tsy mino an'izany zay fa tetika efa nomaninareo zao. Zay ity sipa ity vao nilaza ny marina. Na izany aza ho entina manaraka any ianao mandra-pahitana azy e. Raha tsy hita izy dia tsy hita koa ny fatinao. Oay le ty rabory loha, torana nenlah. Sa mody torana aloha io e, an? Andraso e! Zao rangaha, Inona no atao? aolantsika sy elah ty androany mialohan'ny handehanantsika. Tena torany ty ry bainina matoa tsy matahotra an'le fanolanana. Aleo efa ndao ndray aloha hanenjika an'i Harena lesy a! Hay avelao ao e! Otrany te hahita ra mandriaka rangaha fa aleo vitaiko ty a! Nandalo teto ity izy teo a! Asesintsika izany ireto trano manodidina ireto. Rehefa tsy ato a! Dia apoakantsika indray ny basy manaraka ho fampisokafana ny vavan'izy mianakavy. Izay lesy no atao e! Marina izany Raboroloha a! Mahita faty mitsirara ireo vao hivaha ny lelany ary hipoitra koa ilay kiarilahy iny e! Iny misy mitsiriaka. Hay! E! E! Ho aiza iny? Nankaiza ilay olona miboridana nitondra zavatra iny? Tsy hiteny an! Nareo izay mbola mieritreritra ny tsy hilaza ny marina any amin'izay afenanareo any an, dia ho faty tsirairay koa, dia efa miteny aho izay! Elah koa le miboridana ity raha tsy mitolo-batana dia vonoinay tsikelikely koa ireto mponina ireto an! Fantatray fa miafinafina any ambadika any lah amin'izao ka ren'lah tsara angamba le poa-basy teo. Ary tena tsy valahara ireto jiolahy ireto an! Eny e, ny jiolahy rehetra dia tsy valahara daholo. Rehefa mitolo-batana dia tsy maintsy ho faty ary ho lasany ireto harena ireto. Raha hanampy ny dia efa vita dia hanampy isy ireo maty koa. Sa hipoitra dia hafeniny ireto harena ireto? Tsy omeko an'ireo kosa aloha ireto e! Aleoko mahita an'ireto very tsisy mpahita mandrakizay toy izay omena an'ireto jiolahy tsy vanona ireto. Oay! Misy feo mirodorodo be nge izany e! Aleo miafina tsara ka. Nankaiza le olona miboridana Tena nitondra zavatra iny? midobodoboka be izany foko izany. Matahotra aho. Manantona ny fahafatesana. Reny izy roalahy. Lasa a! Tahakataka iny ilay ramatoa miaraka aminy. Dia noho ny amiko ve no ijalian'io ramatoa io ohatran'izao e? Mahatsiravina be izy izany. Tsy te hijery aho. Andraso aho hitady trano indray dia hitolo-batana amin'izay rehefa avy eo e. Tsy zakan'ny saiko izao. Aza matahotra fa tsy olon-dratsy aho, reny. Reny ny zavatra tadiavin'izy ireo aty amiko. Volamena ireny. Raha lazaiko fohy dia hoe atsasak'ireo volamena tadiavin'ireo jiolahy ireto. Ny antsasany nafeniko any anaty ala any ka izay tsara vintana no mahita azy ireo any. Dia ahoana raha sendra hita an'ireny no nidiranao tato? Tsy ho faty eo koa izay? Tsy nisy mpahita mihitsy ny nidirako tato fa aza matahotra nareo e! Efa fantatro ny hahazo an'izay olona mampiantrano ao mantsy ka tsy te hanao hevi-diso amin'izany mihitsy aho. Matokia nareo e! Jerenao anefa mipararetra be ny reniko ary tera-tsemboka tampoka teo e! Ah! Miangavy re aho tompoko ô! Mandehana any ianao dia eto iny zavatrao iny! Efa izao fahasahiranana goavana izao no mahazo anay mianaka ato dia mbola siparanao ihany izay? Ah! Eto ny volamenanao fa tsy ilainay ka! Ah! Fitiavako anareo no anomezako an'ireto volamena ireto anareo e! Olona mpanao marina ianareo matoa tafiditra sy tato aminareo aho. Tsy kisendrasendra ny hidirako tato fa Zanahary no nitondra ny tongotro. Aza atositosika fa raiso ireto e! Reto, tehirizo tsara fa hanampy anareo hiala amin'ny fahasahiranana koa anie reto e! Ho mpanefoefo nareo! Dia ny hafatro dia izao, manampia izay mila tohana sy mba mangataka aminareo. Fa ianao ho aiza? Aza misaina izay hanjo ahy akory nareo e! Hanantona an'ireo tsy vanona ireo aho fanavotako ny tanana anareo. Araka ny resahan'ny raiko teo manko dia Handoro misesy ny trano rehetra eto amin'ity tanana ity zareo. An! Dia ahoana izany izay? Aiza izay no handositra? Mandra-pahandoron'ny tanàna manodidina anareo dia hitolo-batana amin'ireo aho ka. Amin'izay tsy ho dorany mihitsy ny tranonareo. Hanao sorona ny ainao izany ianao? Tsy zakan'ny eritreritro hoe misy olona maty noho ny hadalako e! Aa! Tena aleo omena azy ireto volamena ireto dia milamina ny raharaha e! Tsy mety izany e! Ny fanomezana fahafaham-po ny olon-dratsy dia midika fa miray tsikombakomba aminy ary mankasitraka ny ratsy ataony. Aleoko mihitsy izany mato izay hampikalabona ny jiolahy eo ambonin'ny ràn'olona. Izay fa sao lany eo ny fotoana e! Rehefa tafita eo amin'ny fiainana nareo dia aza mirehareha. Tiako nareo mianaka na dia tsy fantatro akory aza. Raha sitrakareo dia fihino aho mialohan'ny hahafatesako. Aza mitomany moa e! Tsy meloka nareo raha hampiasa an'ireto volamena ireto anie e! Harenantsika Malagasy ireto fa tsy hoe. Mahavetsim-po izao ataonao izao. Tsy ho zakan'ny eritreritro hoe maty noho ny aminay ianao. Humm, aza mitomany intsony e! Jereo fa mitomany koa anie ny reninao e! Mangina re ramamany a! Mianiana aminareo aho fa tsy hanonona anareo mihitsy na dia ampijalian'ireo amin'ny fomba mafy indrindra aza. Zay fa any ankoatra mihaona e! Tiako nareo na dia tsy fantatro aza. Aiza ny volamena no nataon'lahy an? Efa miteny anareo aho fa tsy hilaza aho na dia ho esorinareo hatramin'ny aiko aza e! Tsy hilaza mihitsy aho! Izahay izany tsy maintsy milaza ny marina androany e! Ka ahoana? Mbola hanidy vava ihany an? Mbola hanidy an? Averiko ihany hoe na dia ampijalianareo amin'ny fomba mafy indrindra aza aho dia tsy hilaza aho e! Aleoko mahita ny harena very toy izay omena ny olona tsy vanona toa anareo! Naninona anareo izao ireny olona tsy manan-tsiny ireny ka? A? Naninona ireny vonoinareo? A? Anay izany fa tsisy idiran'lah mihitsy e! Tsy vanona nareo e! Dia maninona? Nen'lah dia milaza ny toerana nametrahan'lah an'le volamena ihany! Zay no anjaran'lah mazava! Aiza hoa ny entana no nafen'lah hein? Hay, rehefa tsy hiteny? Ndraso ary fa hiditra amin'ny dingana mafimafy kokoa raha tsy hampisokatra ny vavan'lah reny daka sy tondro efa bobaka be reny! Avia kely aty aloha lah Raboringoa. Ho avy mihitsy aho Ralavakely a! Hum. Sanatria ve ka hisokatra eto ny vavako? Tena tsy misangy mihitsy ireto efa maimbo rà. Kay! Kay! Vao mihetsika kely aho dia marary daholo ny nofoko rehetra. Tena fatoran'ny drala mafy be koa ny tanana aman-tongotro. Ary hay vy mihitsy ireto namatorany anah ireto. Votsotra mihitsy eto amin'ilay faritra namatorany ahy sady mivoa-drà be. Ah! Tsy misy nanenenana akory angaha izay vita na dia ho faty eto aza hiatrika. Aiza ny tsy hisokatra eo ny vavan'lah rehefa mihinana ny tsy fihinan'lah lah Ao ara sokafo ny vava hihinana an'ity aloha sao mba tony no mampisokatra ny vavanareo. Ao e! Ao! Alefaso mihitsy letsy e, alefaso! Ao! Tsy arora ity vatelina! Ao! Atelemo amin'izay haingana! Bible zany tsy hohanina, tsy rariny. Matsiro an! Fantatr'lah zany iny nohanin'lah teo iny? Fantatr'lah iny nohanin'lah teo iny an? Fantatr'lah? Fantatr'lah ve nohanin'lah teo iny? Tena sahan'lisa mampihinana maloto. Tsy vanona aloha zany e. Ohatray. Fa nitsoahan'lah anay hatramin'izay rariny an? Eny oa an? Raha nanome tsotra anay an'iny harena iny ingahy dia tsy nisy an'izao e! Ka ahoana? Mbola hiteny alina sa tsy hiteny? Efa saika namoizanay ny ainay letsy iny harena iny ka tsy hamela anay raha tsy eto am-pelatananay a! Ary tadidio a! Fa efa niala tato anatinay ny fanahy fa tsy misy afa-tsy harena izao mibahana ato an-tsainay. Tazony tsy misakafo rehefa voatelina tsara ilay matsiro be teo e! Oay! Ino ity fa mitady hiteny amin'izay a! Teneno haingana hoe nankaiza ny harena nafenin'lah? Dia arirahatra ve sy ny anaovana fihetsika mamohehatra ohatran'izao le zareo? Neveriko fa hilaza inona koa le ty? Hay mbola moral koa. Ahoana izany? Ary aza manantena fiovana aminay izany lahy a! Zay mihitsy ry ty ry bainina a! Zay miha biby raha tsy lazain'lah ny marina. Mbola miandry an'lah ny suppositoire boiron raha zakan'lah. Ah, ary eto tsisy aro an'lah zany na anankiray ary. Tany an-tanàna aza tsy nisy nahavita n'inon'inona ireny mpiara-monina ireny ka maika fa efa ady anaty akata tsisy mpahita aty. Marina mihitsy izany Raboroloha. Ka na ny vorona hitomany aza mahita an'lah mijaly ohatrohatr'izao saingy tsy hampisokatra ny vavan'lah akory izany hozy izy elah. Ho avy indray ny manaraka bainina fa mandrasa a! Fona zalahy kay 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 Vonjy ahy e Tena tsy Mafy elah raha tsy hivaly ela amin'izao vatana efa mitsovaky ny vy mamay sy ny suppositoire à boire izao. Aiza daholo ireo volamena 73 faingo dimy kilao no nataon'lisany an? Dia lasa aiza daholo koa ny naman'lah? Ary toa tsy mamaly le ty an? Sa barana amin'ity vitako izao koa ny kibon'lah vao hamaly elah an? Torana ny an'lah, torana. Tena mahatsiravina kosa ny fahasahian'lah letsy ry lalava kely a, marina e. Ah, tena efa sorena ah. Dia ahoana marina letsy io raha tsy hilaza ny marina io? Ka zay nge hoa an? Ohatran'ny tena tsy hilaza mihitsy nge le adala raha izao e. Na elah iza ve lesy no hampihinanana maloto tahaka an'ireny tsy efa miteny elah? Ka na ny fitombenana nanatsofohana an'iny hazo manta iny aza ve letsy tsy efa mampivanon-ela akory za an? Mafy aloha ny adala e, tena mafy ka. Dia inona izany ny fika hampisokatra ny vavan'i Lery e? Ary raha tsy hiteny mihitsy io dia ahoana ka? Aa, dia tsy haiko intsony letsy hoe inona indray izany izao no atao an? Ah, reraka lesy e. Aleo aloha izany no matory dia rahampitso indray mihevitra ny atao e. Andraso aloha hamatotra an'ity sao mitsoaka eto ity rehefa mahatsiaro tena eo. Ah, aza fatorana intsony letsy fa io ve ho afaka ho aiza? Olona mba vahoana amin'ny fahafatesana ange io e! Sady elah ve dia tsy hivarahontsana raha mahakasika ny vatany amin'ireo ratra mahatsiravina ireo ity a? Ok ary e! Ah! Tena ny torimasoko lesy efa manaikitra mihitsy. Fa zay nge hoa! Za midaroka indray ity ny vizana fa le darohana tsy mety maty. Ah, soava mandry elah! Eh, tafandria mandry koa elah! Viva 98.8. Mbola velona ihany aho. Tsy zakako intsony le fanaintainana sy fangirifiriana mihatra amin'ny vatako. Nankaiza le tsy vanindrina? Marary amin'ny vatako manontolo. Hiarina moramora fa toa tsy mifatotra intsony izany vatako izany. Tena tsy mahazaka ny tenako intsony ny tongotro. Reraka aho. Ireo matory ireo. Izao sisa ny fotoana ahafahako mitsara an'ireto fa tokony ho araraotiko izao. Dia inona anefa no ho vitako amin'izato vatako efa reraka tsy mahafahamindra intsony ka. Andriamanitra ô! Mihotsy ny rano daholo ny eto manontolo. Jereo fa mahatsiravina ahy mijery ny vatako. Mandeha ratsy ny ato. Tsia, tsy rariny izao. Tsy rariny izao. Miala tsiny aho fa izy izao no fantatro hoe vahaolana farany. Raha izao moa reto no taitra tampoka eo ilay tsy valahara ireto dia ho maty momoka ny tetika rehetra. Tandremana fatratra ny famindra sao hanaitra an'ireto eto ka. Ela koa vao miakatra izany afo izany e. Ampiana ravinkazo maimaina kokoa ity fa ohatran'ny tsy mety mirehatra mihitsy. Za rahateo koa reraka tsy mahavita mitsoka mafy. Ah. Iny kosa fa miakatra tsikelikely ny afo. Alao miezaka kely dia ho tratra ny tanjona e. Mafana be nge aty izany e! Mba aiza ary ity toerana ity? Oay! Etsy misy soratra hoe 73 faingo dimy kilao. Ao izany ilay volamena? Oay! Toa nirehatra ho azy ilay baoritra misy an'ilay volamena marina. Mifohaza elah Ralava fa mahiato tsika! Mifohaza elah! Ah, mifohaza elah e! Hitan'ny lahy koa io baoritra may io. Ohatray, vaiza izy teo e? Ah, tsy haiko izany fa zao afo miredareda manodidina antsika izao no hitako lesy a! Andao hitsoaka fa kitoza ato tsika mitsam a! Oay le ty e! Fa ahoana ity zao Ravololoha? Andao letsy a! Ino ity afo manodidina antsika ity a? Dia handany fotoana hamaly fanontaniana ve sa izay vao hivoaka ato haingana no tokony atao e? Aiza lesy ny hivoahana amin'izao lelafo manodidina izao a! Efa kely sisa dia ho tonga eto amin'ity kirihitra misy antsika ity dia ho may kila ato tsika mitsam. Sady efa mamay be ila tsy ho zaka ity izany hafanana izany a! Henjana ity! Inona lesy no atao a? Ho faty ange tsika raha lava kely a! Inona intsony moa lesy no azo atao amin'izao fa dia miandry ny lelafo handevona ny nofontsika izany tsika izao ka! Dia miafy ny dadako e! Ho bory ato ny lohako Ralava a! Maty lesy tsika Rija! Rija! Ndao misy vavaka farany e! Mitomany elah letsy ry zo a! Misaotra anareo tamin'ny fanavotana nefa arak'izao ilam-batako may izao dia tsy haharitra ora maro intsony ny fotoana hahavelomako. Ho sitrana ianao fa aza manary toky e. Efa be izay rako very izay. Ampy izay ka aleo aza be adalana amin'izay vatako. Oay! Vonjeo re olona fa maty ity olona ity a! Maty tokoa ve ianao ilay tsy fantatra anarana a? Tsy mitepo intsony ny fony. Andriakaiky o! Tena maty ity! Maty ilay tsy fantatra anarana! Latsaka foana ny ranomasoko isaky ny mieritreritra an'ilay tsy fantatra anarana nanome anay mianaka an'ireto volamena ireto. Fanontaniana be dia be no ilana valiny kanefa efa maty daholo ireo afaka mamaly. Toa mangovitra izany ny tanako mitsapa an'ireto volamena ireto. Dia tsy mitombina foana koa ny saiko na andro na alina sao hoe hisy ho tonga hanafika anay ato aminay ato. Herinandro izay nitrangan'ireny seho tsy fahita ireny. Mbola tsy miala eto amin'ny masoko ny tandindon'ireo olona telo may tao anaty ala. Amin'ny fomba ahoana no hamadihako tsikelikely an'ireto bolongam-bolamena efa ho 30 kilao mahery ireto ho vola? Tsy maintsy hipetraka ny fanontaniana raha toa itony vongana volamena itony no amidy. Mama! Saika tapaka ny lalan-drako. Androany dia androany ihany tsika ry mama dia miala eto faran'izay haingana. Tsy nahasoa antsika teto hatrizay ka hifindra lasy miaraka amin'ireto harena be ireto isika. Viva Radio nanolotra ho anao teo. 73 fahidimy kilao. Tantara nosoratan'i Voambola Varongy. Novelomin'i Sinezy Faly Fety Raobelina niaraka tamin'i Miravo Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Bax Ranoarivonjy. 73 fahidimy kilao. Tantara notontosain'i.